Manana zoy ala an-tokantrano mandritran'ny roa volana ny vehivavy niara-nierisetra ao an-tokantrano. Tsy maintsy maka taratasim-bahiny ao amin'ny fokontany handehanany ny vehivavy niala an-tokantranony ho fanamarinana ny toejavatra nahazo azy sy ho fiarovana azy. Manana zo ny asa ny vehivavy. Zony ny mijanona tsy miasa mialoha sy aorian'ny fiterahana. Zony ihany koa ny ampinono na tsy ampinono.